Fianakaviana misy avalo no narary nihinana trondro misy pozina tao amin'ny fokotany ny abattoir ny alarbialina teo. Tsy diso anjara tamin'ny fankalazana ny taom-baovao malagasy ireo mpianatra tao amin'ny EPP Tsaramandroso no marina tamin'ny alalan'ny fitafy eraky ny faritra izany. Nomena fiofanana ireo mpiasa ny haino aman-jery eto Mahajanga mba ahafahan'izy ireo mampafantatra ny ady atao amin'ny herisetra mahazo ny vehivavy. Anio zoma fa 5 ny volana aprily no nanatanterahana ny fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny fahasalamam-bahoaka ho antsika eto amin'ny faritra Boeny. Miarabantsika rehetra ny tokantrano any tompoko lahy sy tompoko vavy amin'izao fotoana ny fampahalalam-baovao amin'izao andro ny lakamisy 5 ny volana aprily taona 2024 ity manasantsika rehetra ny tokantrano any anaraka ny antsipirim-baovao hatramin'ny farany. Ny trangam-piarahamonina no isatarantsika ny vaovao amin'izao atoandro izao. Ny trangana fahampoizinana ara-tsakafo ny teny amin'ny fokotanin'ny abattoir ny fahatelo ny volana aprily ny fahatelo ny volana aprily lasa teo iny. Raha ny voalaza ny fianakaviana dia ny finanana filao iray no nahatonga izao fanampoizinana ara-tsakafo izao eny amin'ny CSU Pezaga Androva izy valo mianaka niaran'izay fahampoizinana ara-tsakafo izay manaraka ny fitsaboana amin'izao fotoana izao. Rahantsika ny fanampanazavana rahantsika amin'ny sitraka rarin-jatofo. Olona valo mianaka no narary mafy nihinana trondro iray antsoina hoe pardon raha nambaran'izy ireo. Trondro vao avy nojonoina ity trondro no hoan'ny ireto fianakaviana ireto ity ka naparary azy ireo. Le matombony le tsinainy zany dia nendasinay izy sady natao sosy karaha atikena izy ity matsiro dia nanandrana nihinana tena mofomofoka mihitsy. Dia iny amizay izy matinany iny tsy zakako loha marary loko zany atoko raiky toy manao an'izao tsy natoro mihitsy. Tonga amizay koa maraina iny nanakotsako vatana. Efa teo amizay molitra ko tsy zakako natevina be matevitevina aby vatako jiaby reny. Navy nisy lehilahy zay ny teny. Toksi ahoana hoa mato hafa vivonjeo zay nihinana raha iny ambarany tsy naninona. Zay jiaby nanomboka tamin'ny talata. Ka zay nihinana raha ino ambarany tsy naninona fa nareo ndro voandraka. Izy nambarany fa tsy zakanareo zio izy tsy zakany vovonareo. Dia raika ary nandena nendy azy mihitsy sady nihinana azy dia izy mihitsy ny tena faible. Taoriana nahitana fa malemilemy izy valo mianaka ireto dia noentina namonjy dokotera avy hatrany ny iray tamin'izy ireo. Naraha zany reto olona reto dia nandesina tamin'ny dokotera. Dia rehefa tonga tany hoe dokotera hoe anareo mila mandeha amin'ny SOS na hoe Androva. Dia nefa le vola le andanina Androva ndraiky le SOS zany tsisy dia le raika amindreo foana zany ro nandesina fa le sasany zany zao mbola tsisy hoe fitsaboana karakory zany. Hoe natao piqûre foana zany hoe mba miraha fa tsisy vola zany dia natao sérum zany ty raika ty. Ty le raika farany reraka be amindreo zany ro natao sérum. Dia reto zany mbola misy fanafody tsy azo aminazy io fa le vola ndesina am'le raha moa zany tsisy. Dia zay nihita foana zany ro natao. Fa hoe azo jerevana fa metimety. Fa tsy karaha le teo fa le atoko andreo ndraiky le lohandreo zany zao mbola endreo marary. Nefa le vola ndesina mitsabo mihitsy zany ro tsisy. Dia samby ireo dia ireo hitantsika mibafobafoka io le vola tsisy dia mba mitsakaraka le malala-tanana zany mbo avy hijery andreto havanay reto marary. Ny andro ny alakamisy fa 4 ny volana martsa taona 2024 no nisehoan'io tranga io tao amin'ny fokotany abattoir. Amin'izao fotoana ny fahavaratra izao ilaina ny fitandremana ny fihinanana trondro noho ny fihinanan'izy ireny ilay antsoina hoe algue izay mitondra pozina ho antsika olombelona. Izay no nizavanisy teny amin'ny fokotany abattoir ny fahatelo ny volana aprily lasa teo iny. Mbola manaraka fitsaboana eny amin'ny hôpitaly CSU Pezaga Androva ireo olona valo izay niarany izay fanampoizinana ara-tsakafo teto atapy-tanàna ny Mahajanga izay. Isaky ny fahafito ny volana aprily kosa ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny fahasalamana. Tamin'ity taona 2024 ity naroso androany lakamisy
alakamisy fadimy ny volana aprily ny fankalazana ny andro manerantany ho an'ny fahasalamana izay dia nisy ny etsika izay natanterahana teto atapy-tanàna ny Mahajanga ny arahana tamin'ireo ratsamangaika ny fahasalamana teto atapy-tanàna ny Mahajanga ateo ny toerana Aldo Rakotoarlala hitondra amintsika ny andindiny-bavao. Tolotra fahasalamana ho an'ny daolobe ho fanatsarana ny fahasalaman'ny vahoaka malagasy. Io no lo hevitra noraisina nandritra ny fankalazana ny andro manerantany ho an'ny fahasalamana tamin'ity taona 2024 ity naroso ny fadimy ny volana aprily ny fankalazana raha toka ny fafito ny volana aprily zao no naivo ny fankalazana. Ny loha-hevitra izay voizina amin'ity andro manerantany ny fahasalamana ity satria tsika tsy afa-miala amin'izany fianakavian'ny fahasalamana izany no anatin'ny organisation mondiale de la santé hoe tolotra fahasalamana ho an'ny daolobe fanatsarana ny fahasalamana-bahoaka. Ny ministera fahasalamana zany tolotra fanjakana ny lala ministera fahasalamana dia miezaka mametsaka izay tolotra fahasalamana ho an'ny daolobe izay na couverture santé universelle. Ina ny dikan'izany hoe ny tokony olona rehetra eto amin'ity nositsika ity dia afaka misitraka izany tolotra ara-pahasalamana izao na aiza misy azy na amin'ny fotoana tohina na amin'ny tohina amin'ny sarany farany ambany dia ambany zany hoe takatry ny fahefan'ny rehetra. Izay le ezaka izana apetraka amin'ny fotoana izao raha fitinina fo zany ilay CSU na tolotra fahasalamana ho an'ny daolobe izy amin'ny teny malagasy dia hoe mandolatsak'iny farany kelikely afaka misitraka ny tolotra ara-pahasalamana rehetra izay ilainy mahakasika amin'ny fahasalamany ny olona tsirairay. Izay no izana apetraka amin'izao fotoana izao. Ny fitondra fahatsakana izay mifandimby dia nanaova itony raharaha zany fanatsarana ny fahasalamana-bahoaka izany daholo ao anatin'ny politique générale de l'État ny plan de développement du secteur santé na drafitrasa mpampandrosoana ny sehatra fahasalamana misy izany fanatsarana fahasalamana izany ary ny filofirenena amin'izao fotoana raha taditsika dia ao anatin'ny vetrany ny fahadimy dia hoe fahasalamana ho an'ny rehetra tsy hanavahana taona dia fanatsarana fahasalamana ihany koa amin'ny alalan'ny fanatanjahantena. Inona no atao hoe CSU na ilay tolotra ny fahasalamana ho an'ny daolobe mitondra ny fanampanazavana ny talem-paritra fahasalamam-bahoaka eto Boeny. Ina moa ilay atao hoe CSU na tolotra fahasalamana ho an'ny daolobe. Ny CSU na tolotra fahasalamana ho an'ny daolobe dia midika ny fahafahan'ny vahoaka rehetra misitraka ireo tolotra fahasalamana araka ny tao izay ilainy na amin'ny fotoana inona na amin'ny toerana aiza amin'ny sarany tsy miteraka fahasairanana ara-bola ho an'ny mpampiasa ny tolotra. Izay raha fitinina tsotra ny atao hoe CSU na TFD tolotra fahasalamana ho an'ny daolobe. Ny zava-misy mantsy dia rahantsika malala izany fa mahantra ny vahoaka noho ny tsy fananam-bola dia tsy afaka manatona tolom-pahasalamana izy ireo na manahoana ny aretina mahazo azy. Efa misy ihany ny atao hoe mutuelle de santé izay mipetraka raha ohatsika eto Mahajanga dia misy ny atao hoe OGM rahantsika mahafantatra zany na ny SMIM kanefa tsy ny vahoaka rehetra no afaka misitraka an'izy io fa izay atao hoe mpandolatsakemboka miasa amin'ny orinasa izay mipiambana amin'ireny mutuelle de santé ireny. Izay no tanjon'ny ministeran'ny fahasalamana ametraka ny hoe tolotra fahasalamana ho an'ny daolobe ny rehetra tokony afaka misitraka izany na mpiambana izy any amin'ny société na mpiambana na tsy mpiambana amin'ireny mutuelle de santé ireny dia fanirina ny tanjona izoran'ny firenena izany mba hametrahana izany tolotra ho an'ny vahoaka tsy akanavaka tratra ny aretina izany ka isitraka ny tolotra ao anatin'izany. Tao amin'ny sampadraram-paritra ny fahasalamam-bahoaka eny Mahabibo no nandraisana ny ivon'ny fankalazana ny andro manerantany ho an'ny fahasalamana tamin'ity andro ny anio ity izany rehetra izany dia nialoava ny hetsika ara-panatanjahantena sy ny vavaka firaisam-pinoana.
izay no zava-nisy teto tapin-tanàna ny mahajanga fa mandray vahiny ny fotoana ny fampahalalam-baovao amin'izao atoandro izao ry zareo misolo tena ny Julera ex Baranene eto tapin-tanàna ny mahajanga isaky ny farany herinandro tahaka izao dia misy ny hetsika izay tanterahana ao amin'ny Julera. Eto no ahitantsika DJ Schnepper de Madagascar e ihany koa Mikael izay fantatry ny maro eo amin'ny tontolon'ny kanto sy ny tontolony izay hira izay ho antsika eto tapin-tanàna ny mahajanga eto Madagascar sy ivelan'ny Madagascar miarabanareo la tonga soa eto amin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao. Ya, volan'ny tena aloha miaraban'ny Willy, miaraban'ny PJR vaovao amin'ny atoandro ity. Miaraby ihany koa ireo ankizy ianao an'izay fanadinana anatin'ity farany herinandro ity ihany koa sy voalohany herinandro ihany koa anatin'izay examen zay dia miarabantsika rehetra ihany koa manaraka an'ity vaovao ty. Ya, Mikael elaela tsy hita raha teto amin'ny fahitalavitra ny RTN anao misy matoky izay fa misy ny vaovao tsara ho fantatra ho an'ny poniny mahajanga ao anatin'ity farany herinandro ity. Ya, magnano mbola tsara korialy anareo amin'ny RTN ato ndraiky voakany mazenga jiaby zay mitandregny sy mahita zay amin'ity vaovao mantsagna ty. Izy io ma tsy de mahazatra loatra ny mpikarakara ny mangala zay matetiky ny mivahiny aminareo amin'ny RTN ato fa niany zay avy ato eky avy ato zay tsy inona aviagna eto fa resaka ambiance zay ragna aminay amin'ny Julera maro atsika mangetaeta ny valian'ny DJ Schnepper ny etaetatsika hoe ampidiro zandrikely ampidiro Mikael fa zay mila ambiance ny Mikael de anareo avy ariva anjaranay koa ao niany andalo amin'ny Julera Baranene na izatsika izy. DJ Schnepper de Madagascar anao no anisan'ny tompona andraikitra ny resaka hetsika ao anatin'izay Julera ex Baranene izay farany herinandro inona ny azonao ambara ao anatin'izay rehetra izay? Zany hoe rehefa mifarany herinandro ohatran'izao tsika maromaro ny programme ambaranay. Zany hoe reo artiste ny Mazenga zany Willy tena izana mihitsy hoe mapetraka mihitsy mapa hoe artiste ny Mazenga izy ireo. Fa tsy ambelatsika izy ireo mangina foana ahetsiketsika ihany koa ndreo isaka farany herinandro. Mbola ho avy eo amizay no mahatonga antsika nangetaheta le fasy Mikael na Schnepper efa izy na avy ambiance show zay. Show zany anatin'le cabaret show zay donc antsika mety mahidikany zany ampanjaka zio. Nzaka n'ambiance zany izy io ko amin'ny resetra ny cabaret niany miaraka amin'ny Mikael groupe Mikael niany ty misoma vendredi ny androany anareo Mazenga jiaby maro mangetaheta fa io rehefa tonga io so de tsika nanontany tena tena zama Mikael tsy hitahita nantena moka morceau zio Willy efa hitanao amin'ny télé reny voagaga zany ma morceau ty maromaro morceau nazy vaovao ao anatin'izay sy anatin'ireny ambiance mety mahazatra anareo reny koa de resaka tsakitsaky efa pitapitana eto tsakitsakytsika ao efa grand complet sécurité mpitandry filaminana ihany de misy ihany koa ireo sécurité civile zay tariny monsieur Maxime AMS zany sécurité civile manara-maso ny moto sy ny tomobile mpitandry filaminana mijery an'ireny karazana hoe reny olo ratsy na sendra olona mikota reny de any amitran'ny zamana izy fa Mikael niany any mi-ambiance nao niany jusqu'à 3h du matin io moka ny cabaret limité aminay ao so de tsika nany cabaret 4h non limité zay manaraka lalàna jiaby amin'ny raha jiaby commence 9h Mikael zany 9h fa ao Mikael tsy andeha 11h izy vao miakatra eo non 9h izy fa ao interprétation ndreo musicien nazy mitomboka amin'ny valo interprétation ny musicien nazy rehefa miakatra musicien nazy maheny raha vaovao zay malaza am'izao reny jiaby anao ataony interprétation ny Mikael misy ihany koa ny anabavinazy zay tsy adiny koa iny vazivazy hira koa iny koa nareo mijaly fitiavana ameny hira fitiavana koa polety tsy adiny koa izy am'izao fotoana zao tena ma interprétation tsara koa ho anao mangataka Nina sy Damama reny ataony ao jiaby de ho antsika zokizoko be efa misy interprétation ny musicien Mikael koa manao resaka hira talotaloha reny Mikael ma le anatin'ireny tropical vaovao am'izao sy anatin'ireny vokatra navoaka tanatin'ity taona 7 sy 4 arivo zay. Mikael kipakipa show ambiance izay moa no anaran'ny le hetsika inona zany mety dikan'izay hetsika izay ho hita ao avokoa ve reo miaraka amin'ny Mikael sa misy ambadimbadika any tsy tonga? Ya, izy io ma nazatra ny jiaby zay kofa ambiancenay mare agnarana Mikael io jiaby famboly korontagna raha zegny fa alohatsika tsy naviany kipakipa amizay lambanao zay maivo tegna dignitra anao avy anao koa tsy dignery miboaka avao anao tsy en forme automatique zay anao kofa niditra agnatiny kofa midemary zay kofa bateranay fa roso fa izy de eto amizay tsika ny mangataka jiaby navy zay zao ty
ke vonjetsika niany date tokagna date unique miaraka aminay Michael Sheo une ambiance oatsika zay dikany Sheo zay mbala misy tsy mahay ampanjaka antsokantsiva zay antagnany tompony mitongava maro atsika baranene ex baranene Julira atsika niany commence 20h30 plus tard manomboka ambiance ntsika de anareo jiaby zay nangetaeta zay jiaby somary elako tsiny eto misy koragna kely avian Julira mbala nisy gérance hafa atao taloha tamin'ny faveliny managerako fa izy fa tsy amy donia papalamory tagny zay ngamba anisany nagnetsiketsika place io ke navy soragnareo amin'ny Julira podina agnantso zay hoe anareo via fa mangetaita anareo vokany Majunga amy resaka ambiance ke tsy ala 20 koragna tonga va maro atsika ariva 20h30 commence ambiance ntsika miaraka manafinareo mbala mitsangagna etiky tsy voly agnamia raha tsara ho atsika jiaby tonga va maro fanitanana farany DJ Schnepper misy fe nividibidirana ao anatin'izay zany hoe mividibidirana tsy misy mividibidirana zany hoe poisson ihany obligatoire ao loatra atsika zany rehefa tonga ao arakaraka anareo migiaka avian'ny Michael mianjaka mafy mihitsy io anarana Michael manko zanahary mahay azy izy koa fanarana Michael grave Michael Jackson manany lazany Michael Bolton misy anary rehefa resaka Michael zany io manany voltage nazy zao donc reo artiste atsika Majunga de azadino programme atsika amle 20 avril atsika miaraka amy Général Degré publicité milatsaka amin'ny RTN 2 semaines manangona vola atsika 5000 ariary prix d'entrée miaraka amy Général Degré de zay ampaka any pitsipitsika any ploy programme nay mpaka miaraka amy Davi zay nanao copie-coller likoko ninika teo aloha fa izy zao fa tsy copie-coller tsony fa Davi en personne miaraka aminay lundi de Pâques zay mora fenikingany any fa sotra betsaka atsika jiaby vokany Majunga niany programme am fito fa misokatra ny varavaranay ao poisson fa bien glacé Michael Never fa tonga ao izy fa ao somary matoritory tsy haiko maka respiration fa reo musicien manao resaka interprétation ro hira vaovao mandrapatonga ny Michael miakatra antsihatra eo rombonareo izy ariva fa Michael izy vokany tonga io fa tongava atsika fa tsy isanandro Michael andreo fa ndraiky isambolana zay donc en condition petraka merci tsika jiaby pakafy Michael Michael Sheo ny ambiance sy DJ Schnepper de Madagascar no vahintsika tato anatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao ny solotena ny restaurant Julira eny amin'ny ex baranene androany manomboka amin'ny fito ny voalaza teo no manomboka izay etsika tanterahana androany izay mankasitraka anareo nanaiky ny vahiny teto amin'ny fotoana ny fampalalam-baovao misaotra ny Willy misaotra ny Bijery Tuizatsika ny vaovao amin'izao atoandro izao dia tao anatin'ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny fahasalamana izay dia mbola nisy ny fanentanana nataony tompon'andraikitry ny fahasalamana eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga amin'ny tokony hanaovana ny vaksiny mifanefitra amin'ny kitrotro ho antsika eto Madagasikara sy eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga tsara ny manamarika fa mbola misy ary mbola mahazo ny olona ato anatin'ny faritra Boeny sy eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga io aretina kitrotro hoaratsika ny fanampanazavana iaratsika amin'ny Aldo Rakotoarlala hotoizana ny etsika fanaovam-baksiny hiadina amin'ny aretina kitrotro raha toka tokony farana anio fa 5 volana aprily zany raha ny tetiandro napetraka ho antsika ato anatin'ny faritra Boeny manokana dia tafiditra amin'ny fanoizana izany etsika fanaovam-baksiny hiadina amin'ny aretina kitrotro izany efa ahitana fianany betsaka ny tranga misy kitrotro amintsika efa tsy mbola foana tanteraka akory zany dia mbola mitoy ny fandraisana tanana ireny tranga ireny ny fotom-pahasalamana fototra CSB so ny vone ofitam-panjakana rehetra zany maimaim-pona ny fitsaboana ny kitrotro indray maimaim-pona ny fitsaboana ny kitrotro misy resabe teto hoe mbola misy fotom-pahasalamana misy ohatra zao mandray sy makavola amin'ny olona ny fanezana verina indray atao hoe direktiva na maiko avy ministera fahasalamana raha fitondram-panjakana satria efa nanototra misy fanafody nomena isaky ny district zany teto amintsika fandraisana tanana reny ady kitrotro reny dia mahafinaritra za teo isaoran'Andriamanitra dia hoe efa miaina ny tranga ho an'ny fiarovana indray mandeha ny fanaovana vaksiny fanefitra kitrotro atao hoe campagne zany fanaovana vaksiny faobe ho an'ny district telo ambony zay vola sy navita ho antsika eto Boeny dia ny district Mahajanga 2 ny district ny Betsinjo ary ny district Solala nanomboka tamin'ny voalohany volana avril aty izy ary mijanona androany fahadimy fa tsy mijanona ilay satria na ny antony ao anatin'ny vanim-potoanany fahavarana isika izao
dia sarotra ny lalana sy ny fanatanterahana reny dia mbola mitohy roa telo efatrandro aorinan'ilay 5 avrilinay tia ny fanatanterahana zany vaccine zany zany hoe ny baiky nomena zany toromarika nomena dia hoe raha tsy vita tanteraka ny zaza ny tsika hoe zaza ao anatin'ilay salatona voafaritra enim-bolana ka hatramin'ny 7 taona raha tsy vita tanteraka dia tsy mijanona ny fanaovana izay vaccine. Zaza enim-bolana hatramin'ny latsaka ny 10 taona no andrasana amin'ity fanaovam-vaksiny iadina amin'ny aretina kitrotro ity. Ajantsika atreo ny resaka fahasalamana fa ny tontolo sosialy sy ny asa sosialy kosa araka ny fanambara teto amin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao fa olona miisa 8 noho niara ny fanapozinana ara-sakafo teny amin'ny fokotanin'ny abattoir. Ny maraina teo candidat sy olo-mavambahoaka ato amin'ny distrika ny Mahajanga voalohany Afakandro Christian dia nitondra ireo fianakaviana ireo teny amin'ny hôpitaly CSU Pezaga Androvo. Raha nambarany ity candidat iray ity dia ho raisina antanana ny fitsaboana sy ny fividianana ny fanafody ary ihany koa ny fiantohana ny zavatra rehetra mikasika ireto olona ireto mandritra ny fitazomana azy eny amin'ny hôpitaly. Tonga teny amin'ny hôpitaly ihany koa ity candidat Afakandro Christian ity nijery sy nitondra ireto fianakaviana ireto teny amin'ny hôpitaly. Hoaratsika ny fanampanazavana. Noraisiny Afakandro Christian antanana manontolo ny fitsaboana ireto fianakaviana miisa 8 izay niarany ny fanapozinana ara-sakafo nihinana filao na trondro. Tonga teny an-tokantrano ireto fianakaviana ireto ny candidat Afakandro Christian nijery ny zavanisy ary ny tonga avy hatrany ireto fianakaviana niarany ny fanapozinana ara-sakafo ireto ateny amin'ny hôpitaly Pezaga Androvo. Raha vao nahita andreo fianakaviana zay tratra ny voina dia tsy nisalasala ny vatantenanay sy ny staff zay miarady amiko mijery azy reo akaiky satria amin'ny maha olombelona dia ataoko angambany zosy adidy no manampy an'ireo traboina ireo niaran-doza. Ataoko angambany tsy andry fitondram-panjakana ihany tsika zay vao afaka anao zavatra fa ny resaka fanaovana asa sosialy dia fitezana amin'ny maha olombelona tokony zavatra amin'ny zavatra ohatran'io no aneho antsika an'izay firaisan-kinatsika zay ary aneho antsika ny fifankatiavana misy amintsika samy malagasy. Atao mba ho fampirosiana sanatrian'izay tsy hoe manararaopaty fa fampianarana no ataonay satria efa niainanay hatramin'ny ela ny fanaovana asa sosialy ka ampirosiana antsika rehetra zany mba hitondra ny voatsirambiny tanatsika hitondra ny anjara birikitsika mba anoanana ireo zay trapasairanana eto atapon-tanàna Majunga. Fianakaviana asahirana ara-pivelomana ireto fianakaviana ireto. Afisaorana mitafitafy no nomeny ny fianakaviana ny candidat Afakandro Christian tamin'izao fihetsika natany izao. Zaho ty misaotra ny anjo Christian zany nanome fahomonjena an'ireo zanako ireo fa raha tsisy anazy zah dia sy tonga taty androva taty satria tena sahirana be zah. Efa tsy haiko pizy zah zay vonjena amin'ireo zanako ireo dia izy nanday tanana nasaiky vatany zanako nanday anazy androva ty dia misaotra anazy zah satria mihina satria ho salama ny zanako fa misaotra anazy afa tompany ahomby anazy. Ny fanafody ny sakafo ho an'izy ireo mandritra ny fitsaboana no iantohan'ny candidat Afakandro Christian. Izay ny asa sosialy nataony candidat sy olombavambahoaka ato amin'ny distrika ny Mahajanga voalohany Afakandro Christian nanampy ireo olona izay niarany fanapozinana ara-sakafo teny amin'ny fokotanin'ny abattoir izay. Avy ny faharoa no raisitsika ao anatin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao amin'izao atoandro izao. Ry zareo mpikarakara ny hetsika atsinjaka parti ao amin'ny Coton Club Rapitso Sabotsy fa enany volana aprily taona 2024. DJ Abdelnet no misolotena ny mpikarakara eto amin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao miarabanao DJ Abdelnet. Ya miarabany Willy miaraba ho an'ny namana rehetra zay ampanara-baovao eto amin'ny RTN any tokantrano any tonga ny iresadresana ny makasika an'izay tsinjaka parti zay efa manakaiky moa ilay fotoana satria ny androany efa zoma rapitsy moa le raha Willy atao amin'ny Canton Club
de donc zay le navianay eto ampafatafantatra anantsika le makasikasika an'izay tsinjaka parti zay. Anomena anarana tsinjaka parti ny etsika zay tanterahana ao anatiny izay etsika izay inona no mety antony nanomezana hoe tsinjaka parti ny anarany etsika? Ya izy ty moa zany natongavan'le anarany natao hoe tsinjaka parti satria tsika mahay donc ao anatin'ny boaty afaka mitsinjaka atsika de malalaka ho an'ny be sy ny maro zany le tsinjaka omena ho antsika ao tsy hanavana ny sarangan'olona zany zany tsinjaka zay atao ao na ataontsika satria misy koa ny concours de danse amin'io concours de danse de salon misy ao anatin'izay tsinjaka parti ty ao amin'ny canton club Amaray raha ty de misy koa le tsinjaka africain de ao anatin'izay moa zay le natonga azy hoe tsinjaka parti atolotra ho antsika eto Mahajanga moa zany tsika jiabijiaby zany afaka manala azy natanao afaka miaraka aminay ao. Ya ao anatin'izay DJ Abdelnet misy zavatra ankoatran'izay ve nietsika ankoatran'izay raha ohatra resaka zavatra sotrona ahoana ny mikasika an'izay? Efa misy ny masaka naroso mihitsy ho antsika rehetrarehetra am'izay zava-pisotro zay misy ny animation zany animation gold raid mividy roy zany mahazo raiky zany anao ho an'izay mividy ao anatin'izay ambiance miaraka amin'ny tsinjaka parti ty rapitso manomboka amin'ny sivy izay. Mandeha amin'ny dokam-barotra hoe toute génération no afaka mandeha ao anatin'izay rehetra izay ahoana no mikasika an'izy io DJ Abdelnet? Izy moa zay le hoe tsy hanavana le olona ho zaho teo tsy hanavana ny sarangan'olo fa afaka mandeha jiaby fa eto zany le somary misy foana zany le fanavana satria tsy afaka miaraka amin'ny zaza tsy ampy taona zany zay ao anatin'le le raha fa azadino zany le mitondra ny karapanondro satria somary sarosarotiny foana ny ao amin'ny canton club am'izay ataontsika hoe am'izay le zaza tsy ampy taona zay satria araka an'le raha moa hoe tsinjaka parti hoe tsy hanavana olo jiaby fa zay zany somary lalàna kely mipetraka zany tsy maintsy ajaina foana ho antsika jiaby eto Mahajanga moa zay fa ho an'izay efa ampy taona afaka miaraka aminanay io tsy hanavana na malamana na makoana na mahino fa izy koa anao fa mahay mitsinjaka miara manala azy aminay ao amin'ny canton club Amaray tsinjaka parti ity. Amin'ny firy no fa misokatra ny varavarana ohatrina ny vidipidirana DJ Abdelnet? Ny vavahady dia efa ezana sokafana aloha donc amin'ny sivy zany efa afaka miditra atsika ao anatin'izay ambiance izany de ny vidipidirana efa natao demirary ho antsika rehetrarehetra zay tia manala azy dia matsapa fa dia mora ny vidipidirana natao 5000 ariary na 25 000 francs moa zany natao an'izay vidipidirana ho antsika rehetrarehetra zay araka ifaly aminay rapitso izay donc rapitso mbola le sisy mbola misimisy ao anatin'ny posy somary ataoko tia raha kely zany ao anatin'izay fa de rapitso zany atsika ao amin'ny canton club rendez-vous-ntsika zany raha ohatra ka vonina nareo hitsinjaka hiaraka aminay satria anisany anafanao ihany koa ny tenako ao anatin'izay ambiance zay rapitso ho antsika rehetrarehetra zay makafi ihany koa DJ Abdelnet de miaviavako Amaray zay. Ya soratsika DJ Abdelnet nitondra zay fanazavana zay tsara farany angamba ny DJ amin'ny firy ny efa misokatra ny fotoana any amin'ny canton club? Ya ezana sokafana loloha zany le boîte de nuit ezana sokafana loloha de samby makamaka eo amin'ny amin'ny sivy latsaka eo zany efa misokatra ny vavahady ho antsika rehetrarehetra fa ny ataontsika hoe le concours zany arakaraka an'le fahaviantsika maro ao am'izay zany arakaraka ny ambiance-tsika de eo anomboantsika le concours mandeha fa le animation gold raid zany efa ho an'izay mitsofoka ohatra hoe mividy roa de efa mahazo raiky ao anatin'izay de efa afaka paripartagena moramora ao anatin'izay fiarahana izay miaraka misoma aminay. Vidipidirana DJ? 5000 ariary. 5000 ariary. Ya rapitso zany ny fotoana eny amin'ny canton club tsinjaka parti zay iarahana amin'ny ireo mpanentana maro samihafa DJ Abdelnet ao anatin'izay etsika ho tanterahana rapitso izay mankasitraka anao nanaiky ny vahiny teto amin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao.
Toizantsika ny vaovao amin'izao atoandro izao ny tontolo ny fampianarana dia misokatra ho an'ny rehetra ny fampianarana ny teny anglisy ny SES izay efa manana trakefa amin'ny fampianarana ny teny anglisy izay eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Efa maro ny olona efa nahazo tombony atao anatin'izay fampianarana izay nisy ny fanazavana no entin'izy ireo mikasika ny fampianarana ny teny anglisy eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga eny anivon'ny SES. Tonga eto Mahajanga indray moa zany ny tenako amin'ny maha tale national ny CSI dia tonga ny fotoana anadinana ny mpianatra ICS eto Mahajanga amin'ny alalan'ny kabary amin'ny teny anglisy ka amoahana attestation indray amin'ny mahapitso ny andro. Ny zavatra patsihivina atsika vahoaka ny Mahajanga dia ny teny efa nalaza be tany amin'ny taona 90 tany hoany ilay manao hoe zay tsy mahavoafehy teny anglisy sy informatika any amin'ny taona 2000 dia hoeritreretina ho toy ny olona tsy mahay mamaky teny sy manoratra considéré comme illettré zany no resahana eto. Patsihivina ihany koa zany fa ho antsika mpiasa zay mandray zahay zany manome fampianarana teny anglisy ho an'ny mpiasa, ho an'ny mpianatra, ho an'ny rehetrarehetra mihitsy ilay fampianarana teny anglisy ao aminay. Ilayntsika betsaka izy io satria ny fanatotoloana amin'izao fotoana zao any amin'ny internet no tena fandratovana fahalalana betsaka indrindra ka tsy mitovy ny olona mahay teny anglisy, teny frantsay sy ny olona mahay teny frantsay fotsiny. Zany hoe raha mandrato fahalalana isika mpiasa, mpianatra eny amin'ny université indrindrandrindra dia ndrato an'izay fahalalana zay amin'ny teny frantsay dia ny olona mahay miteny anglisy afaka mandrato fahalalana bebe kokoa mihoatra noho ianao ary mahazo tombon-dalana amin'ny fahalalana zay ananiny ka dia mampatsiahy antsika ary manaitra antsika rehetrarehetra mba hijery hoe hatraizany avolantany fampianarana teny anglisy le teny anglisy ao amin'ny ICS zay ho ampotranay rapitso. Dia atolotro ny namana moa misy ankizy anankiroa reto zay ampiseho androany zany hoe mba ahafahantsika mandrefy fotsiny hoe hatraizany teny anglisy ao amin'ny ICS. Rapitso misy 7 zareo avoaka rapitso. Hello everybody, my name is Janissa. I've learned English at ICS for 3 months and now I'm able to speak English. So for our graduation day tomorrow, I invite you to come. So I wish to see you tomorrow. See you. I'm so glad to greet you all this time. I'm called Aristide. Today I'm going to make English course success known. I'm one of the students who have followed English course at ECS. I have studied there for a few months. What I see, ECS have a good method to help someone how to speak English. Personally, tried as I might, I couldn't have been spoken English like this without ECS. So if you want to improve your English, ECS is the key. Next, we invite you to attend the graduation ceremony tomorrow at SIM. We invite all of you will have been with us tomorrow at 7 o'clock. My last thought, I'm sure ECS always ready to help you how to speak English. If you're interested in it, come to ECS, and there you could get much information about the next promotion. Thank you very much for having listened to me. So don't forget our date with ECS tomorrow at 7 o'clock. Thank you very much. Zay ary ny fahitatsika ny mpianatra tao amin'ny ICS sombitsombony iny fa mbola tsy tena izy fa rahampitso asehony zareo anareo fa mahay zany teny anglisy zany zareo voafeny zareo zany koa aza misalasala manatina anay ao amin'ny SIM na Curie Immaculée de Marie école Masera tsara mandroso ambony manomboka amin'ny fito zay fa manomboka ny examen ao any amin'ny 12 rano vao rava le izy koa maro nareo manontany hoe ahoana ny niveau mpianatra amin'ny ICS zany anytsika mamaly ny fanontaniana ary dia arosoko eto avy hatrany fa hisy indray ny promotion vaovao satria reto 38e promotion hosokafana indray ny 39e promotion manomboka amin'ny zoma ho avy zao fa 12 volana avril ho avy zao isy ihany koa ny koro isaky ny alahady fa 14 volana avril manomboka ny koro vaovao
koa dia manantenanareo tonga any a dia aza misalasala miantso ny laharana izay efa hitinareo amin'io écran io a raha mila fanazavana fanampina dia rehefa tonga any koa tsika afaka miresaka tsara indrindraindrindra ianareo izay te hanao cours particulier afaka mifanaraka tsara tsika dia tongava tsisy vidim-pidirana eo rapitsoa fa ahitan'izany ICS zany ianareo a fa heniheny fotsiny no renareo ty velona ty fa ahita mivantana nareo rapitsoa sora tompo izay ny tontolony fampianarana ny teny anglisy eto taptanàna ny Mahajanga fa androany lakamisy fadimy volana aprily no nankalazana ny taom-baovao malagasy ho an'ny taona 2024 teny amin'ny EPP Cité Tsaramandroso no nanaovana ny etsika ho fankalazana tao anatin'izay dia etsika maro samihafa no tanterahana tao anatin'izany tafiditra tao anatin'izay etsika izay ny etsika kultoraly ny fampisehoana ny fomba fitafy malagasy sy ny zavatra maro samihafa teny toerana anisera sy mandimby izy ihany koa no hitatitra amintsika ny zavanisy teny amin'ny EPP Cité Tsaramandroso eto taptanàna ny Mahajanga. Ny mpianatra rehetra teto amin'ny EPP Cité Tsaramandroso nanao fitafiana mampiavaka ny foko avy amin'ny faritra rehetra misy eto Madagasikara. Eny fa hatramin'ny mpampianatra sy ny taletsekoly eto an-toerana dia nanao fitafiana mampiavaka ny foko misy avy amin'ny lafivalon'ny nosy. Izay ny nanamariana ny fankalazana ny taom-baovao malagasy teto amin'ny sekoly EPP Cité Tsaramandroso ny zoma fahadimy volana aprily. Na mpiarana teto zany zay ary na beazina ny ankizy na mpahafantarana ny ankizy hoe zany taom-baovao malagasy sy ireo karazana soatoavina malagasy zay mampiavaka antsika malagasy zay zany zavatra nataony EPP Cité Tsaramandroso teto androany. Zava-dehibe tokoa raha ohatra ka mideny mbola aty amin'ny EPP ny ankizy nefa zarina azy ampahafantarana azy zao ny soatoavina malagasy mba hahaizany azy deny mbola ankizy aty amin'ny EPP izy amin'ny maha zava-dehibe an'izay. Nisy ny etsika ara-kultoraly fanehoana ny dihy fanaon'ireo foko misy eto Madagasikara notariany coach Charline. Ity zoma fahadimy volana aprily ity ny taom-baovao malagasy marina fa betsaka ny sekoly mankalaza izany eto Mahajanga hatramin'ireo sekoly mihay tena. Izay no ako ny fankalazana ny taom-baovao malagasy ho an'ny taona 2024 ho antsika teto taptanàna ny Mahajanga. Fa eo amin'ny tontolo ny haino vakijery na ny haino amanjery kosa dia anisan'ny fitaovana iray ahafahana mampita ny vaovao sy mampita ihany koa ny fanabeazana ny haino amanjery ny fahita lavitra sy ny onjam-peo. Araka izany dia misy ny fiofanana izay tanterahana amin'izao fotoana izao andraisan'ny mpanentana amin'ny onjam-peo sy ny mpanao gazety ao anatiny izy rehetra izay. Ny votoatiny atrikasa moa dia ny fampianarana ny ady amin'ny herisetra mianjady amin'ny vehivavy eto Madagasikara. Voasokajy ao anatin'ny firenena mbola ahitana ny herisetra mianjady amin'ny vehivavy i Madagasikara. Izany indrindra no antony izao fiofanana sy fampiofanana amin'ny ady amin'ny herisetra amin'ny vehivavy izao. Amin'izao fotoana izao dia misy ny piasa ato amin'ny radio telenaka izay anisan'ny miatrika izay fiofanana izay teny toerana sitraka raranjatovo hitatitra amintsika ny andindiny-baovao. Manana anjara andraikitra lehibe amin'ny ady atao amin'ny herisetra atao amin'ny vehivavy ny piasa ny haino amanjery mba hahafahan'izy ireo mifehy izay andraikitra napetraka amin'izy ireo izay dia nomeny eo anivo ny CDEF na ny collectif des droits de l'enfant et de la famille fiofanana ireto mpanao gazety sy mpanentana ao amin'ny haino amanjery ireto. Androany teto amin'ny CDEF mangaritra ny fiofanana ho an'ny mpanao gazety, ireo mpanentana amin'ny radio, ireo mpanao gazety antsoratra ihany koa. Ny tanjony fiofanana dia ny fanamafisana hatrany ny traikefa na ireo mpanao gazety sy ny mpanentana ireo eo amin'ny lafiny fanentanana ny vahoaka iray manontolo amin'ny fampiroboroboana ny zon'ny vehivavy, ny ady amin'ny herisetra mianjady amin'ny vehivavy ary ny ady amin'ny herisetra ny vondrona ao anatiny miralenta.
aoriana zao fiofanana zay natao izao dia anao ny andraiky ny sy ny asa indray ireo mpanao gazety sy mpanentana ireo anaparitaka an'ireo afatra sy ny tokony ho fantatry ny fiarahamonina manoloana izay ady amin'ny herisetra mandady amin'ny vehivavy izay ary misy ihany koa ny fanadihadiana izay mbola ho ataon'izy ireo mba hampafantarana ny vahoaka ny vokadratsy ny herisetra atao amin'ny vehivavy sy ny tsy fanajana ny zo ny vehivavy amin'ny ankapobeny. Ho an'ireo mpiofana kosa dia ampinga lehibe ho azy ireo izao fofanana nomena izao. Miasa amin'ny fiarovana ny zon'ny vehivavy dia mila mahay aloha izahay zany ireo zo fototra tokony hisitrahan'ny vehivavy mba ahafahanay mamokatra fandaharana manao ny fanentanana manao ny fanairana koa amin'ireo toeram-piasanay hipakany amin'ny vahoaka sy voakasika izany atao tokony andraikitra hoe misy mananjo ny vehivavy ary mitovy ny zo tokony hositrahan'ny vehivavy sy ny lahy manoloana ny fiarahamonina ny sehatrasa sy ny toerana rehetra izay misy azy amin'ny lafin-javatra rehetra mba tsy hahatonga ny vehivavy voahilika intsony. Misy ny fomba amam-panao ny mahatonga an'izay dia miezaka izahay andresy lahatra hoe manana zo ny vehivavy tokony hampandefery ny fomba amam-panao sy ny maro samihafa. Ny fanentanana moa ho anay animateur radio eto Majunga aloha ndesaka eto dia manentana zany fa indrindra ho an'ny vehivavy any an-tokantrano dia mahazo n'ireny herisetra reny dia tokony tsy hipetraka ao an-trano fa tokony manatona ny tompony andraikitra anao mba hahafantarana inona daholo ny zavatra mety atao sy ny tsy mety atao ary izy reny anjaranay amin'ny aman-jery mampita reny zavatra. Misy ny hetsika izay ho andrasana amin'ireto mpiofana ireto ao aorianan'izao fampiofanana atao izao. Ny fampiofanana izay notanterahana an'io zoma faha5 ny volana aprily taona 2024 eny amin'ny CDEF eny Mangarivotra. Izay ny akon'ny fampiofanana izay natao tamin'ny mpiasany hainao manjery eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga amin'ny ady amin'ny herisetra mianjady amin'ny vehivavy. Faverenantsika indray ny tontolo ny fankalazana ny taom-baovao malagasy anisany nankalaza izay taom-baovao malagasy izay ihany koa ny université ny Mahajanga eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga ka omaly fa 4 ny volana aprily no nanaovana ny fankalazana ny fitsenana ny taom-baovao sy ny farany ataona 720 nisy araka izany ny etsika izay notanterahana teny amin'ny campus ny université ny Mahajanga. Sitraka Rarinjatovo no hitaritra amintsika ny andindiny-baovao. Nasehon'ireo mpianatra ao amin'ny EATP eo anivon'ny université ny Mahajanga tamin'ny alalan'ny fitafy izay nataon'izy ireo fa mandala ny maha-malagasy ireto mpianatra ireto. Amin'izao fankalazana ny taom-baovao malagasy izao dia tsy diso anjarany avy ao anivon'ny université Mahajanga izay nasongadiny EATP. Nahitana ny foko rehetra tao an-toerana tamin'ny fotoana io. Fankalazana ny taom-baovao malagasy izao dia isan'ny mandray anjara amin'izany zahay mpianatra ato ka asehonay amin'ny fomba maro samihafa dia fomba fitafiana izay atazantsika amin'izao fotoana izao. Dia ny tenako moa zany misafidy ny fitafiana fitafy merina. Ny anton'izany dia mba hampisondrotana an'izany merina izany izay hivitan'ny Madagasikara sy hampisondrotana ihany koa ny soatoavina malagasy izay mampiray ny malagasy rehetra. Izao fanovona taom-baovao izao dia tsy diso anjara koa izay mpianatra manaraka amin'izao sampana EATP izao aneo izao fihetsika maha-malagasy anay izao. Zaho moa dia nisafidy fomba fitafin'ny sakalava satria avy any amin'ny faritsy Mboeny izay. Koriady amin'izao fandohany taom-baovao zao dia njeto izay mpianatry ny EATP École des Arts et des Techniciens en Professe Dentaire izay manaraka lalan'ny mpiofana professe dentaire eto Mahajanga. Amin'izao fety maha-malagasy zao dia vonona izay ary faly mampiseho ny maha-malagasy anay sy ny foko misy foko 12 misy eto Madagasikara. Ny tenako moa dia nisafidy manokana ny foko Betsileo izay mampivoatra sy mampiseho ny maha-Betsileo hay. Ho an'ny mpampianatra indray kosa dia zava-dehibe ny fanajana ny maha-malagasy toy izao ka nanaiky tsy hampiambambana ny tenany raha vao tapa-kevitra ireo mpianatra. Faleravo ny vahoaka malagasy tsy vaky volo amin'izao izahay eto amin'ny École des Arts et Techniques en Prothèse Dentaire na EATP eto amin'ny Université Mahajanga eto Gramsci en Pasque.
Izahay an'io dia faly miarahaba antsika rehetra fandrony noho ny izao fotoana ny taom-baovao malagasy izao. Mankalaza zahany amin'ny fony rehetra miaraka amintsika rehetra izahay. Ny mpianatra no nanapa-kevitra ankeo tonga tato am-pianarana dia tena izy hoe mankalaza ny taom-baovao antsika madama. Ka rehefa izany dia mahafinaritra tokoa izany sainy sy ny fony mientana iray ihany amin'ny fomba amam-panao malagasy ary ato amin'ny atome moa efa fantatrareo hatramin'izay efa iara-malala fa izahay dia mandala ny fomba amam-panao malagasy miaraka amin'izareo art et culture traditionnelle. Faly izahay milaza zany fa manatitranitra hoe tratry ny taony tratry ny asaramanitra isika rehetra ka ho samy ho tahin'Andriamanitra daholo. Raha tsy haivana dia sampam-pianarana iray ao anatin'ny université ny Mahajanga ny EATP. Inona avokoa ireo tena zavatra ratovinao? Ny EATP dia singa ny fampianarana lehibe anankiray eto amin'ny université ny Mahajanga. Tsara marina fa ny ato amin'ny EATP dia manao fanampikizy amin'ny lalam-piofanana anankitelo. Ny voalohany zany dia ny fampifanana ireo ankizy eo amin'ny lafiny prothèse dentaire. Ny faharoa dia manofana ihany koa ny ato amin'ny EATP mamolavola ireo ankizy ireo hatrany amin'ny niveau licence ho tokony andraikitra eo amin'ny fikarakarana ny tontolo numerika ao anatin'ny parcours ny atao hoe art numérique. Io art numérique io raha sokafana kely ny fanazavana dia manao fanankizy eo amin'ny resaka multimédia na concepteur multimédia na web design. Ry ankehitriny dia efa misokatra ihany koa rehefa mandeha ny parcours izay mameno azy ho parcours fahatelo dia ny parcours art et design en habitat rural. Efa maro ireo mpianatra navoaka ny EATP ary efa manana ny maizy azy avokoa izy ireo amin'izao fotoana izao. Ny EATP moa izay hitantsika eny Ampasika. Izay no mikasika an'iny fatohizantsika ny fotoanany fampahalalam-baovao ny etsika no tanterahany fikambanany TGBM atary ny candidat solombavam-bahoaka ato amin'ny distrika ny Mahajanga voalohany Andriamatoa Asy. Araka izany dia nisy ny fikambanana nanasa Andriamatoa Asy hanao ny fampiarabana tratry ny taona 2020 sy 2020 tsy voasambany tao anatiny izay fankalazana sy ny fampiarabana tratry ny taona izay no nanasana ity candidat solombavam-bahoaka Andriamatoa Asy ity. Hoarantsika ny fanampanazavana mikasika izay hiarantsika amin'ny Anise Rasimandimby. Tsy diso anjara ny fikambanan'ny Sahafero Analamanitra nahazo fanomezana avy amin'ilay lehilahy mpanao asa soa eto Mahajanga. Ity fikambanan'ny Sahafero Analamanitra ity tamin'ny farany herinandro lasa teo iny. Andriamatoa Asy filoham-panorona ny fikambanana Tanora Gasy ny Boeny Miaradia. Io no tonga teto an-toerana niaraka tamin'ireo mpanaradia azy. Nitondra fanomezana ho an'ity fikambanan'ny Sahafero Analamanitra ity. Fikambanan'ireo olona avy any atsimo atsinanan'i Madagasikara izy io. Nahazo fitaovana ampiasaina rehefa misy raharaha sosialy izany fikambanana izany. Avy amin'ny Andriamatoa Asy notolorana vilany be, koveta ary so ity fikambanana ity tamin'ny fotoana io. Nandritry ny lanonana fifamparabana tratry ny taona vaovao no nanolorana an'ireo entana ireo. Nisy man fotoana fampiresadresantsika teto amin'ny fanaovantsika ty vangolonaka ty sy fiarabana tratry ny taona ty ato am'le 31 dia nisy ma fampanantenana nataoko aminareo ka tonga ma zany izahay io hanolotra azy aminareo ty nandroany sady mba hiaraka hitafatafa aminareo ty nandroany koa. Dia misaotra betsaka ma amin'ny fiandraisana satria faly izahay manana anareo zany izahay manana ray aman-dreny. Maro zany ny olo manao asa soa eto kanefa tsisy nasainareo, tsisy tianareo raha tsy ny vatatenako Asy
izay latsaka solombavam-bahoaka eto ka fisoragna mitafitafo zany ho atolotrako anareo ray aman-dreny sy mpikambagna jiaby am'izay fitiavana zay nomenareo anakay zay fa tsy ho adiniko zay fa fikasamana antsika olombelo ny Andriamanitra mandahatra azy ka mivavaka atsika izay mahasoa ataon-Dragnahary fa misy moa ny anjaratsika ny fanomezan-Dragnahary atsika azy ataoko angamba fa tsy hosako ny anadino anareo mbola ho bebeny nataoko angamba ny fahafolo na faharoapolo zay ny vitako mety ho ataoko aminareo ty ka de misaotra betsaka amin'ny fiara-miasa sy ny fitiavana anareo rehetra ny aradia amiko ato. Ity fikambanana Sahafero Analamanitra ity efa amantaonany maro no nijoro teto Mahajanga amanjato nireo mpikambana izay mivondrona ao anatin'izany fikambanana izany amin'izao fotoana izao. Efa resy lahatra tanteraka amin'ilay lehilahy mpanao asa soa Andriamatoa Asy ny mpikambana rehetra ato anatin'ny Sahafero Analamanitra. Nampanantena izy ireo fa vonona ny ara-asa sy anoana ny Andriamatoa Asy hatramin'ny farany amin'izay zavatra rehetra ataony. Faly sy ravo raha teo fa nahazo fanomezana ilain'izy ireo amin'ny raharaha sosialy na eo amin'ny resaka fahoriana izany na eo amin'ny resaka hafaliana. Faly ravo zay amin'izay fahatongavanareo nitsidikanay izao dia iengany mba hitondrana anaran'ny tanànanay Analamanitra mba ho mangitra hatrany koa ny dia ombanao. Ahita izay tadiavinao anao ary tanteraka amin'ny tanjona irinao anao. Zay niboaka aminay ety viavy ny Sahafero Analamanitra ety. Tsy irin'olo anao fa tsy anirona anao fa irin'olo. Ary vonona izay fanaraka anao amin'izay fotoana ilanao anay ny fikambanan'ny Sahafero Analamanitra izao. Saotra tompoko lahy makasitraka tompoko vavy. Zany zay tanora koa zany tanora namba Sahafero lehilahy zay koa zany makasitaka sady makatela ny président Asy sosanazy koa zay fa raha tiako volana zany amin'ny taona ho avy antsika tanora lehilahy zany mila mibaba vatany koa ho antsika eto anaovantsika fety naraka amin'ny ray aman-drenitsika reo. Zay koa moa zany matokisanao président Asy fa zay tsy ravoravo tanana amin'ny tsaka fitana maro candidat latsaka teto tsy ary nitsidika anay mbola tsy ary nisy olobe nitsidika anay teto na izy de sotra ny président Asy zany zay jiaby fikambanan'ny Sahafero amin'ny fitsidiana anay ty na amin'ny fitaovana anosanay taty. Misaotra betsaka anao no ny alehibe ny fitiavanao sy ny famindram-ponao anay no nahavitanao nanomezanao an'izao anay kanefa kosa fitia samy fitia mifamaly fitia ny ataonay aminao. Tonga eto zay zanaky Sahafero magnano misaotra besaka anao président faly da faly ahy nahazo an'ity fitaova ty sisy koa raha koa ity da misaotra besaka rô mananjeny mana ray aman-dreny managnana managnana bava anao managny anay sy miala aminao iahy. Ninonina ny zava-misy tsy miemotra amin'ny asa sosialy zay efa fanaony hatramin'izay Andriamatoa Asy filoham-panorona ny tanora Gasiny Boeny miaradia eto Mahajanga raha ny fanazavana voaray manao ezaka amin'ny fitetezana n'ireo foko sy ny fikambanana maro zay misy eto Mahajanga filoham-panorona ny fikambanana tanora Gasiny Boeny miaradia amin'izao fotoana izao. Manampy azy ireo no sady miaino ny etaetan'ny vahoaka eny anivon'ny fiarahamonina ihany koa. Anjaran'ny foko sy ny fikambanana hafa indray no isitraka n'izany etsika sosialy izany amin'ny fotoana manaraka. Ny tontolo ny finoana indray no anoizatsika ny fotoana ny fampahalalam-baovao amin'izao atoandro izao. Isaky ny farany herinandro tahaka izao dia misy ny etsika ataon'ny fiangonana vahao ny oloko eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Araka izany dia misy ny fanazavana hoentin'ny pasteur ao anatin'ity fiangonana vahao ny oloko ity. Ya dia raisina fifaliana indray no miantrano atrantsika mianakavy amin'ity anio mahafinaritra ity manona ny fahasoavana sy ny fiadanan'ny tompo ho amintsika rehetra. Tonga indray ny fotoana ahafahana mifanentana zany makasika n'ilay etsika lehibe izay tontosaina rahampitso asabotsy
amin'ny 7 ora maraina eny amin'ny trano fivavahana vahoany oloka exaofy mata pasika Majungabe ao ambadikry ny orinasa Komama. Zany hoe raha avany Analakely dia mialeo amin'ny EPP Bariday dia mitodika Mianatsimina ampitany EPP Bariday izay trano fivavahana vahoany oloka izay. Ho antsika rehetra kosa ny avy aty amin'ny Skoro dia mihoatra ny rond-point ohatran'ny Deo any Amporo dia mijanona eo amin'ny orinasa Komama dia eo ambadika an'eo zany no misy an'izay trano fivavahana vahoany oloka izay. Inona moa ry havana no antony fanentanana amin'ity androany ity mitoy ilay hetsika ngeza be ny totosaintsika teto Majanga mahakasika n'ilay rodorodo-panafahana sy ny angaredo-bavaka ho fandropahana devoly. Zany hoe isy délivrance indroa taona indray zany no fotoanantsika rapitso isy vavaka ho an'ny marary fotsiny. Zany hoe délivrance matanjaka ho an'ireo karazan'olona tratran'ny aretina indrindrindrindra hoy manana aretina ao anatin'ny fo ianao tratran'ireny karazana aretim-po na tension na tositra miaka-midina zany na hoe misy aretina efa mitaizana ho atriny ela dia isy délivrance manokana. Zay moa zany maha spécial azy hoe natokana mihitsy ho an'ny olona tratran'izay karazana aretina verimberina na toratorana tratran'ireny faniditsitsona hatrambola kely mandrak'izao ianao mbola vo foana dia misy vavaka manokana mahakasika an'izay zany amin'ny ity rampitso ity. Ny délivrance fanondro indray dia mizara roa miavaka tsara zany izy ireo dia mahakasika ny amin'ireo karazana fanampandrava fananamotika ny fiainanao na ny hoe fanahy zany na mpitotongana. Izy io dia mitondra fantrana lalina eo amin'ny fiainan'ny olona na ihany koa miditra ihany vola le olona fa tsy mahatsangan-javatra izy eo anatin'izay mety ho vokatra na famosaviny io na ozona mihitsy avy any amin'ny ray aman-dreny mipita. Resantsika foana moa zay karazana ozona izay satria maro amin'ny olona ny tsy tonga saina amin'ny zavatra mahazo azy dia izany no mampatonga ny olona betsaka milomano ao anatina fantrana lalina. Efa tokony ho tafavoaka tao izy ny amin'ny fidiram-bolany mandeha tsara ny asany mandeha tsara fidiram-bolany fa no le asana devoly zany zay misy eo amin'ny fiainany dia io no mamodika sy mandrava azy dia io no pitehantsika amin'ny alalana délivrance matanjaka. Hoy aho hoe délivrance matanjaka sy mahery vaika amotehana sy andravana anamotsamotsanatsika zany ny tanjaky ny fahavalo na ny heriny maizina ho atoranao ny lalana ivoanao makao amin'ny fitahin'Andriamanitra sy ny fahasoavan'Andriamanitra ary omenanao ihany koa ny fanalahidy zay atonga ny fahavalo tsy hiverina intsony ho tampina tantelaka zany lalan'ny devoly zay nampahory sy nampijaly anao satria tsy inona ny fahavalo fa ny devoly zany zay mampitotonga na fiainan'ny olona manakorotana ny tokantranonao fandraisantsika tamin'ny farany le hoe karazana tokantrano akorotana ny devoly dia ozy izy ny tenin'Andriamanitra hoe ringana ny tokantrano miady an-trano. Zany hoe ny tanjon'ny devoly zany dia ny manakorotana ny tokantrano io, korotany ny fiainam-pitiavanao, korotany ny fiainam-pahasalamanao, korotany ny fiainanareo mianakavy kely eo an-tranonao dia mikorotanareo rehefa mikorotana mikantso ny fidiram-bola mikantso ny asa tsy misy nininona mandeha amin'ny tokony ho izy dia hoy aho hoe tonga ity ny fotoana tsara indrindra ho anao aza mandray ny andro lava mety efa tao nandray fanasana ianao tamin'ny sabotsy herin'ny rapitso io zany dia mety tsy tonga ianao noho ny antony manokana fa hoy aho hoe ngeza lavitra no tamin'ny asabotsy teo ity fotoanantsika rampitso asabotsy amin'ny 7 ora maraina ity averiko indray fa nytotosaina eny amin'ny trano fivavahana vahoany oloko exaofy mata pasika Majungabe ao ambadikry ny orinasa Komama. Hitanao Andriamanitra raha nisy soanao afaka anao Andriamanitra ary ho hitanao zany hoe fiarahana amin'Andriamanitra miaraka amin'ny fanafahana zany ny toerana misy an' Jesosy dia miporofon'Andriamanitra amin'ny alalan'ny teniny hoe raha ny zanaka no afaka anareo dia ho afaka tokoa ianareo. Raha misy olona anankiray zany tratranasana devoly ka tsy Jesosy no manafaka azy dia tsy ho afaka zany io olona io. Ary zany mampatonga amin'ny fiainan'ny olona ho ampodika amin'izao vanim-potoana zao rava tena ao anatina fahasahiranana lalina dobony trosy etsy mampiasa ambovoly etsy tsy mety tafavoaka mindra anato dia manany ato dia mitangorona ihany ny trosa ny fihefarana ny karamanao anatina farany volana tsy maharaka itrony na trosan'olona tena hoe trosan'olona amin'ny savovina tsy hitanao zay ale hoy aminao indraindray ny olonantsika ao anatina ady mahafoatran'izany dia mbola misy avonavona ny anatin'ny fo na ihany koa hoe mbola tsy mandray fanapahan-kevitra tsara nefa ny Andriamanitra efa mandondomba varavarana anao fa raha ho hainao manana roatran'izao fandondoman'Andriamanitra varavarana anao zao ka ho avy ianao ho tonga eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra dia hoy aho hoe hitanao sy anisy soanao Andriamanitra ao anatin'izay manapetra ny fiarahantsika eto ao anatina minitra vitsy fotsiny fa hoy aho hoe tongava fa manana anjara tsara ianao amin'i Jesosy ny asabotsy rampitso zany amin'ny 7 ora maraina eny amin'ny trano fivavahana vahoany oloko exaofy mata pasika Majungabe ao ambadiky ny orinasa Komama rodorotom-panafahana angaredo-bavaka ho fandropahana devoly tsy maintsy potika ny devoly ny herin'ny maizina sy mifanahana famosavinana ny fanahana trosa zay mampatonga anao farahidiny na ao anatina fantrana lalina hitahanao Andriamanitra mametraka amin'ny veloma mandra-peo na pasitera Jason teto amin'ny fahalorana veloma tompoko.
toizantsika hatrany fotoanany fampahalalam-baovao amin'izao atoandro izao. Ny gazety nivoaka isan'andro ny ako ny gazety tamin'ity andro ny lakamisy fadimy ny volana aprily ity. Voresaka ao anatin'izany ny tontolo politika, ny tontolony tsy fandriampahalemana, ny tontolony ihany koa ny fanatanjahantena ho arahantsika ny vaovao maresaka an-gazety iarahantsika amin'ny Aldo Rakotoarlala. Ireo vaovao misongadina gazety voaray teto amin'ny radio telenakay tamin'ity andro ny zoma ity. Gazety Taratra pejy fahatelo, vaovao mahakasika ny tsy fandriampahalemana, fanafiana amin'ny tampiadina, Zandary Perinasa miaramila zazavao, Dadarabe voasambotry ny mpitandro filaminana. Amin'ny pejy faharoa, andro ny Zandary taty amin'ny faritra Boeny, Zandary misa 70 nomena fankasitrahana, enina nahiditra amponja. Pejy fadimy, 70 taona ny fahaleovan-tena ny Senegal, vahiny manoka ny filoha Macky Sall, ny filoha Rajoelina. Amin'ny pejy fahatelo, tsy nodimandry izany ifafa avy eo anivo ny tarika mahaleo, andraisana fepetra izay nanelitsao tao anatin'ny Facebook. Pejy faharoa ambin'ny folo, Fédération Malagasy ny kitra na ny FMF, kandida ifaninana ho filoha Rasoa Maromaka hery. Anoizantsika azy ny gazetiko. Pejy fadimy, fanendrena sy fampiatona draine, mikononkonona etsika ireo mpampianatra any amin'ny faritra. Pejy faharoa ambin'ny folo, Toamasina, Jirama Bazarbe, saika raikitra ny Sakoroka teo amin'ireo samy mpiambina. Pejy fahaefatra, Ambanja, misy Zandary sy miaramila tamin'ireo 110 mianadana nafika sinoa. Pejy faha 110 kosa, makasika ny fifidianana filohan'ny FMF na ny Fédération Malagasy ny baolina kitra, kandida ao anatin'izany Ihery Rasoamaka. Vaovao makasika ny zavakanto amin'ny pejy faharoa, Star Tour Antsirabe ifandimby hiakatsehatra ireo mpanakanto Kalaza, ahitana ny Dadilove, Tansimena sy ny sisa. Gazety Tia Tanindrazana pejy fahatelo, inefatra tany andafy ny filoha, volabe no lany tamin'izany. Pejy fahaenina, tsy voafia intsony ny folo alin-da, lasa jiolay ny Zandary sy ny miaramila. Amin'ny pejy faharoa, kandida mpanjakana mandika lalàna, jamba tanteraka ny ACC sy ny CENI. Pejy fahaefatra, taorian'ny ny volamena sy ny Bois de Rose, lasa ny vazaha ihany koa ny gidro malagasy. Ao amin'ny pejy fahaefatra trano, karatra mamatianina mpanao gazety, efa ampiasain'ireo mpanao kidnapping ihany koa, mametra-panontaniana ny gazety araka ny tranga hita any an-toerana. Ady atao amin'ny famotsiam-bola, tsy any samy finina irery any. Mbola ao amin'ny pejy fahaefatra trano no hitatera ny gazety ny fanadihadiana. Rara Omdasy Omasy mamofona ambadika politika, tatery ny gazety amin'ny pejy fahavalo. Anoisantsika azy ny gazety Inona no vaovao, pejy faharoa sy pejy fahaefatra. Filoha Andry Rajoelina mivady no menkasina manokana nanatrika ny fetim-pirenena Senegalais. Pejy fahafito, fanafiana tany Port Berger, jiolahy misa 3 no maty, norasain'ny fokon'olona tamin'ny antsy. Mbola ao amin'ny pejy fahafito hatrany, fandrobana 200 tapitrisa ariary, Zandary iray sy mpimasy saro ny polisy. Makasika ireo vehivavy niasa tany Koweït, tatery ny gazety amin'ny pejy fahavalo. Vehivavy malagasy miisa hatrany amin'ny 70 no efa tafody eto an-tanindrazana. Izay no maresaka an-gazety tamin'ity andro ny lakamisy fadimy ny volana aprily taona 2020 sy 2020 ity. Fa eto an-tanàna ny Mahajanga kosa dia misy ny etsika izay tanterahany ireo mpisehatra amin'ny dihy na ny haidi eto an-tanàna ny Mahajanga. Anisany sehatra iray ahafahana mitaiza ny tanora sy ahafahana ihany koa mitaiza vatana ny tontolon'ny dihy. Araka izany dia mahatsapa fa manana andraikitra lehibe amin'izay fanabeazana izay. Ireto mpisehatra eny anivony dihy ireto ka antony nanaovany izy ireo etsika eto an-tanàna ny Mahajanga. Eny dia mbola faly marabatsika ritana tokantrano izay mijery anay amin'izao fotoana iresahana izao.
tonga eto moa zany izahay ny komity mpanomana ny etsika ny fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny tontolona dia na ny journée mondiale de la danse izay amarinana anazy amin'ny fomba officialy moa zany maneran-tany dia ny 29 avril ho avy izao andro alatsinainy fa ny ho antsika moa zany célébration tsika eto Mahajanga moa zany dia ho tanterana ny alaka ny azoma 26 sy ny asabotsy 27 ny avril le ho avy zao. Dia ny fandaharam-potoana moa zany misy ny fa après-midi ny amin'io zoma io moa zany dia misy ny carnaval lehibe izay ho ataon'ny mpandihy rehetra manomboka amin'ny 3 izy io départ ary amin'ny jardin Kaila. Dia eo amin'ny hôtel de ville io moa zany efa misy mpandihy manomboka amin'ny 3 efanafana ny lanonana eo le manao spectacle plein air. Dia avy eo moa zany ny mpanao carnaval avy any amin'ny jardin Kaila mandalo amin'ny hôtel de ville mahakan'izy ireo dia mihodina aty amin'ny bois secret dia faranatsika ao amin'ny tokotany maison de la culture dia ao ny anaovantsika ny cérémonie d'ouverture an'izay ny journée mondiale de la danse ho antsika eto Mahajanga. Dia mitoy ny asabotsy maraina zany dia isy ny fifaninanana dia traditionnel amin'ny maha-malagasy atsika. Dia ny tsongaina manokana moa zany dia ny karazany dia anankitelo dia ny dia Bawinja avy any amin'ny faritra Sofia ary ny dia Sakalava avy eto Boeny moa zany dia ary ny dia Oadja satria be dia be moa zany ny mpiangaly an'izay ho antsika eto Mahajanga. Dia ny folakanjony asabotsy fa 7 amby 20 io moa zany dia misy ny spectacle de danse izay atao ao amin'ny tranobe kolotsaina manomboka amin'ny 3 ka hatramin'ny 7 hariva eo maimaimpona ka ho an'ny tanànay rehefa avy eo moa zany ho antsika mpandisy ho antsika vahoaka moa zany mba ho tonga amin'izay fampisehoana zay ka omeko an'ny coach Charline ny anohy an'izay fandaharam-potoana zay. Mbola faly miarabantsika ny atokantrano raha tsahivina kely zany ny historique n'ity journée mondiale de la danse ty dia efa nanomboka ny 1982 zany nankalazana anazy ty maneran-tany kalakalazaina isan-taona isaky ny 29 avril zany. Amin'ity taona ity zany dia fa 5e édition no ankalazana anazy eto Mahajanga dia ny tanjona aminazy io zany mba hoe anatratrarana zany hoe iza ny olona rehetra mbola miteny mbola tsy voakasika ny resaka danse zany manatona anareo any amin'ny ohatra ny zay amin'ny jardin Kaila zany anao carnaval dia ianareo zay mbola tsy voakasika an'le hoe zay mbola tsy voakasika an'izay resaka dia izay no entaninay amin'io journée mondiale de la danse io izay zany mitanjona lehibe napetraka ny zareo namorona koa hoe tsy ho an'olona mpandihy fotsiny le danse fa ho an'olona rehetrarehetra mihitsy ho an'ny ankizy rehetrarehetra dia saina amin'io journée mondiale de la danse io. Dia ny manaraka koa ny asaina kotsika rehetra izay manana école de danse izay manana activité parascolaire amina resaka dia na tsy resaka dia raha io fa hoe manana club an'ireny mime slam sy ny maro hafa reny asainantsika rehetrarehetra satria izay koa ny fampivadinan'io zavatra rehetrarehetra io zany no tanjona amin'ny journée mondiale de la danse ke antsika zany amin'io tokony hiaraka andeha anatratra n'izay tanjona zay zany no avy ety aminay. Dia ny amafisina koa ny fisoratana anarana efa manomboka tamin'le 1er avril ho antsika rehetrarehetra ka mifarana amin'ny 15 avril 1er au 15 zany ny fisoratana anarana. Izy io zany napetraka lamina io mba hahafahantsika ny miroso tsaratsara kokoa zany amin'ity taona ity ahafantarantsika hoe firy marina tsika mpandihy eto ka anasana antsika rehetrarehetra zany ao maison de la culture zany fisoratana anarana zany. Dia efa miteny maison de la culture dia misaorana betsaka zareo amin'ny ministère culture zany satria ireo no manampy anay foana isan-taona anatanteraka an'ity journée mondiale de la danse ty ny tranobe ny kolotsaina sy ny zareo amin'ny serasera culture. Dia azadiny koa ho antsika rehetra malala tanana mba afaka manampy anay dia raisiny tanandro nareo amin'izay fampafanampina ataonareo zay satria mba antotosahantsika ny io hetsika izay ataontsika io satria tsika rehetrarehetra dia mpandihy voateraka tsika dia efa mandihy dia na dia hoe mieritreritra anao zany mba tsy mpandihy fa mpandihy daholo tsika rehefa mihetsika vao mihetsika vatana dia efa mandihy zay.
dia zay dia tsy mieritreritra zany hoe tsy voaconcerné fa concerné anatiny daholo tsika rehetrarehetra mponina rehetrarehetra mahajanga ia faly miarahaba antsika any an-tokantrano izay mijerana eto dia nitanina zany tsika amin'io journée mondiale de la danse io mba ho tonga zany ny mpandihy rehetrarehetra na mpandinina na inona zany rehefa mpandihy na tsy mpandihy ihany koa entanina ianareo ho tonga amin'io 26 amin'ny carnaval 26-27 avril ho avy izao koa manentana antsika rehetrarehetra mba hanao rodombe amin'io carnaval io dia hifarana amin'ny spectacle isan-karazany ao amin'ny maison de la culture dia izy koa ny fifaninanana concours izay efa nitanisaina namanay teo izay indraisana anjara zany concours traditionnel danse traditionnelle malgache zany le izy dia iangaviana antsika mba hisoratra anarana alohany le 15 avril ho avy izao koa manentana antsika rehetra ho tonga amin'io fotoana io ny avatra farany angambany mitodika ho antsika mpandihy rehetra misy moa zany efa hoe zany voantsonay misy ihany atsika eny anivon'ny carterena dia sainay zany fa isaka ny alarobia ariva amin'ny dimora tsy diso moa zany dia isy ny fivorinany fanomanana an'io journée mondiale de la danse koa asaina atsika mba ho tonga ao amin'ny maison de la culture ny makandindininy ny makasika an'izay ka makasitraka atsika rehetra izay niaino anay hatramin'ny farany misaotra indrindra tompo tapitra ny fotoanany fampalalam-baovao amin'izao atoandro izao isaorako anao ny tokantrano any nanaraka hatramin'ny farany ny fotoanany fampalalam-baovao tamin'ity androny androany ity ary isaorana ihany koa ireo namana teknisianina sy namana mpanao gazety izay nahandro na masaka nafahana nampita ny vaovao tamin'ity atoandro ity ny tena kosa mametraka ny veloma mandrapitafa ho antsika rehetra any tokantrano any veloma tompoko. Et Majunga, soirée Tsinzaka party pour toutes les générations. Soirée Tsinzaka party pour toutes les générations. Programme samedi 6 avril à partir de 21h au Cotton Club. Hey. Soirée Tsinzaka party pour toutes les générations. Concours de danse, rock'n'roll, danse de salon, bachata. Concours danse africaine, soirée Tsinzaka party pour toutes les générations. Samedi 6 avril, à partir de 21h au Cotton Club, animé par les artistes de Majunga. Sarah Wainoff Miss Animation Amigo Red New. Soirée Tsinzaka party pour toutes les générations. PAF, 5 milliards. Tranombarotra mini prix eo ampitany CSP Mabibo mivarotra kojakoja ao tokantrano sy ireo fourniture scolaire. Cours CPE nanolotra ho anao teo